Pejy ny fahasalamana kosa indray dia manoloana ny firongatry ny valanaretina COVID-19 dia tsy mitsahatra manentana ny mponina amin'ny fiarovan-tena sy fiarovana ny hafa ny eo anivon'ireo tompona andraikitra rehetra misehatra amin'ny tontolo ny fahasalamana. Misy ireo hetsika samihafa makasika izay ho totosaina manerana ny nosy ny andinindin'izay avy hatrany. Faritra enina eto Madagasikara no tena voakasiky ny valanaretina COVID-19 tao anatin'ny andian-drona andalo teto ny telo volana farany tamin'ny taona 2020 ary ity taona ity araka nitatitra avy amin'ny UNICEF Analamanga, Matsatra Ambony, Diana, Boentsy, Atsinanana ary Aloatra Mangoro izany. Hatramin'ny nisitrahan'i Madagasikara ny mekanisma COVAX nanomboka ny volana mars 2020 dia mpifatrana vaksiny roa tapitrisa no efa azon'ny firenena. Hatreto anefa dia mbola vitsy andy ireo narisika noho ny vaksiny raha jerena amin'ny ankapobeany hoy hatrany'ny UNICEF. Fotoana anefa izao tokony hanamafisana ny fiarovan-tena noho ny firongatra ity valanaretina ity indray. Mifanometanana ankehitriny ny fitondram-panjakana, ny sehatra tsy miankana, ireo fiangonana ary ny mpanao gazety amin'ny fanentanana ny mponina indrindra ireo marefo hanao vaksiny ho fiarovan-tena amin'ny valanaretina COVID-19. Ny somaly fivoriana siantifika no tarihan'ny ministeran'ny fahasalamana hoentina indrindra manentana ireo vondro ny manam-pahaizana sy ireo mpisehatra eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana atsapany mazava-dehibe ny fanaovam-baksiny. Izy ihany koa ny hetsika maro samihafa ho tontosaina manerana ny nosy ao anatin'ny fandaharam-potoana amin'izany ny fikarakarana atrikasa fanentanana amin'ny fanaovam-baksiny miaraka amin'ny lehibena orinasa eo amin'ny 50 eo tanjona ny anentanan'izy ireo ny mpiasa ao aminy mba hiaro tena amin'ny alalan'ny vaksiny.